Ny Galaxy Young ny Jovena ary ny Acacia zany no anisan'ny manamarika ny tenisy ambony latabatra eto Madagasikara ireo club telo ireo Luciano sisa zany fanantenana ho an'ny zareo avy ao amin'ny Acacia ireto manoloana an'ireto Jovena ireto raha omena ny larina voalohany eto Madagasikara ao anatin'izany taranja izany. Luciano vao 17 taona monja, Erika kosa anisan'ny efa hoe nanamarika izany taranja tenisy ambony latabatra izany. Mandevy aloha zany ny adaptation roa minitra zany aloha anazy vola zany hoe miezaka milalao anatin'ny table ny aire de jeu, ny baolina, ny raquette mizatra an'izany ao anatin'ny roa minitra. Araka ny tenenina teo Luciano vao 17 taona monja ary anisan'ny voavondrona ao anatin'ny fanomanana ny jeu des îles l'équipe nationale izy. Erika izay hitantsika amin'ny sary kosa dia 17 taona efa anisan'ny mpilalao tao anaty ekipa nationale nanomboka tamin'ny taona 7 sy 2 ny tenany. Hitantsika eto zany hoe mahatohatra ny goikantitra ve ny tanora eto tsika mahita azy. Nanomboka tsy ho ela ny lalao izay ionan'ny zareo ireto ao anatin'izay adaptation izay moa zany dia 2 minitra fanazarantena kely échauffement ho an'izy roalahy ireto dia hanomboka ity fionana ity. Efa manana isa roa moa zany setaroa zareo Jovena ireto tsy misy kosa ho an'ny zareo Acacia asa nahoana ny vokatra araka ny olazainy tetehany teo ifampisaratra kefa ny tena zany ihany koa tao anatin'ny par équipe efa 100 points koa tao anatin'ny double homme na ny lalaon'ondrolo miaraka ny izay nirahany tamin'ny ambinina avy any Tamatavy service miaraka amin'ny tongotra mihitsy zany service zany rono ohatra mampikorupaka be zany izy tetehany ianao avy aty no mikoropaka izay hoe tafiditra tsara zany maka hoe aiza ho aiza ny fomba animbako ny concentration anty adversaire-ako ity. Dinino iray le change tsy ampy mihitsy fanariana baolina maromaro fifampizarana traiky efa moa tena isan'ny hoe zava-dehibe indrindra raha iresakontsika hoe zany rondro sy tiana zany koa anisan'ny hoe manantantara ihany koa nametraka ny lazany eo anivon'izany fédération malagasy ny taranja tenisy ambony latabatra izay zay ny tena hoe fifampizarana traiky efa no zava-dehibe indrindra ho an'ireto zandry ireto satria dia mbola milalao zany rondro sy tiana zany hatramin'izao tiana moa zany dia efa anisan'ny mikarakara an'ireto ankizy reto ihany koa ho an'ity lalao nosy ataony Maurice ity izay nametrahany ao fédération priorité na ny hoe voalohan-daharana hoe misy ajanona aloha ny fedina tompon-daka ny Afrika fa alohantsika hiditra ao anatin'ny lalao nosy izay no masahana selisatra eto ho an'ny Erika tokondray aloha Erika fitono iray somary hita ihany moa zany ny mbola mahazandriny an'ny Luciano eto mbola taitaitra mbola tsy mahazaka tsara n'le pression n'le match izy zany raha tsy maheno mpanazatra mamerina kely ny mpilalao anatin'le match sady ho risy ny Acacia. Valo no telo fa somary lasa lavitra ihany Erika nahitaga sy va mireagir Luciano 7-3
tsara ny service ny Luciano, anisan'ny avantage ny Luciano moa ny service iny, fa izay fanariana baolina izay dia tena mahavoa azy. Folona 5 efa hita ohatran'ny milalao, efa hita manana confiance be amin'ny tenany moa zany Erika. Izay ny tena hoe raha tsy mireagira aingana reto mpilalao Akasia reto, mila mainty ny mpanazatra miteny anazy. Setaraina ohatra maina Jovena setaroa zany sisa no alain'ny Jovena dia lasa ny fandraisana tompon-dakan'ny Analamanga zareo. Miezaka ny manoro sy manome torohevitra ny mpanazatra dadanina avy amin'ny Akasia, tsy hay anahoana no toyiny. Hatreto aloha zany dia mbola manjaka tanteraka ary zareo amin'ny Jovena. Tsara moa ny manamarika fa efa nanomboka omaly ity lalao ity, ny fifanitsanana rehetra tamin'ity lalao ity nahitana fandraisana anjaran'ny section sy ny club maro anatin'ny ligna Analamanga, ary misy ny épreuve par équipe sy ny épreuve double monsieur, double dame, double mixte. Eto zany tsika aloha dia amin'ny finale ny par équipe, service taga avy amin'ny Jovena. Hitantsika eto raha iverina ao anaty lalao i Luciano, raino ohatra ny Luciano. Samy lalao mitsitsitsitsy izy roalahy, tsy tena ahitana ny endry dalao, tena mahafinaritra moa zany ny ataon'izy roalahy amin'izao fotoana izao. Telo roa maina indray Luciano, mila manararoatra amin'izany ataony Eric zany Luciano raha tia soseta indray. Ao manomboka tafiditra Luciano, 5-2. Dimy efatra service ny taga. Taga moa zany no tena fiantsoana azy ato amin'ny lalao, Erika no tena anarany fa taga no nalalana azy hatramin'izay. Hitantsika amin'ny sary izy, service ny Luciano indray. Mbola mitsapatsapa. Mankatao mora ny mpanazatra ny club any Akasia. Mila manamporofo moa zany Luciano eto hoe efa fotoanan'ny ry Zalazo no tokony ao anaty ekipa nasionaly fa tsy ny goikantitra ohatran'ny taga intsony. Hatreto aloha nefa mbola maina itaga. 5-9 mila mezaka kely Luciano.
5-9 service Luciano. Tsara le placement de ballon Luciano, 9. Ratsy le remisy dia nararotany taky zany tamin'ny ataky. Fito no fito. No fito. Anisan'ny filalao tsy dia mety loatra moa nataony Luciano miemotra lavitra eo nefa ny andeha ataky. Zay no azahoan'ny tag point mazava be zao. 5-0. Mila enjehana tsara ny isa amin'izao rehefa 5-0 ohatr'izao ny sport. Raha resy 7-0 mbola mandeha moa zany ny traikifany Eric. Folo valo point resy isa dia azo setaroa indray ny Jovenat. 7-0. Hitako amin'ny sary aloha dia tsy ao mihitsy ny concentration Luciano, tsy mijery ny mpilalao eo anoloana akory izy manao service. Maina 1-0 indray kosa Luciano. Marina moa fa rehefa 0-0 ohatr'izao dia miakatra elanelany isa roa vao maty ny set. Ray no ray nahazo seta ray Luciano. Mipetraka indray aloha zany ny fanantenana ho an'ny Acacia. Ray no ray ny score. Mitovy ihany moa zany notion na ho an'ireto tenisla mbola tapatra na ny tenis satria ohatr'izao tsy fantatra hoe maharitra firina ny faharetan'zareo eny ambonin'ny terrain na kianja filalaovana ny tenis ambony latabatra izay satria dia arakaraky ny seta zay azo ihany mampetra ny fionana ho andro tota mety maharitra adiny ray ara mety maharitra tsasakadiny koa ara rehefa mety mahita atindroa rehefa tena miadina lalao zany torohevitra vao ampanazatra no ho an'ny Luciano satria dia izy sisa no fanantenana ho an'ireto ekipa reto tafiakatra amin'izao tafiakatra amin'izao famaranan'izao kosa zareo ekipan'ny Jovenat ireto rehefa nandatsaka ny Galaxy Yongo tamin'ny seta 3-0 ary ny Acacia kosa tafiakatra ihany koa rehefa nalava ho an'ny zareo club ny Arix avy eto Analamanga ihany tamin'ny 3-0 manomboka servisy ho an'ny Luciano. Zany fa miakatra velona somatsara Luciano tafiditra tsara izy zany. Ray no ray mila mitady concentration kely Luciano. Rono iray inona zany atao Luciano zany faute rono roa mazava ho azy. Tenis mbola tabatra itony koa dia tsy mitaky fikoropahana loatra. Lasa ny concentration
aiza ho aiza hita ihany mahefa lehibe vokotra kefa ho an'ny erika efatra metelo file noto ho an'ny erika isa ho an'ny erika ihany koa zay filie afadisony nataon'ny luciano zay zao le mangitangitaka tsara mihitsy mihaino hoe iza no tavavoaka n'ity efa samy manana seta ray no ray ity satria dia ny ray miaro ny ekipa ny ray kosa mitady fandresena tsara le chance fa zany hoe misy fikorompahana kely ihany ho an'ny luciano fitony dimy mbola elanelan'ny saroa zay manao attaque foana luciano ato fa hitako hoe défense erika ny tena marina erika am'izao miandry ny faute ataon'ny luciano fotsiny dia mahazo point luciano moa taitaitra amin'le teneniko anao teo hoe misy pression zany zao ny attaque ny erika dia efa tsy mandeha amin'izay lohan'ny intsony saingy tsy hain'ny luciano moa no manaravoatra azy valo no valo mila manaravoatra i luciano eto amin'ny valo no valo zao raha tiaka n'ity seta faharoa ty mila manaravoatra erika koa efa hita hoe tsy tafavoaka intsony eo amin'ny fizika sy ny erijika entina hitondrana ny lalao fa mila manararaotra i luciano zay le teneniko teo hoe manary baolina fotsiny erika mandry erreur dia lasa manary baolina fa tsisy construction na attaque mihitsy aloha hatreto sivy no valo tarika aloha luciano zany eto sivy no valo tsara ny manamarika fa raha mandresy luciano dia miverina amin'ny lalao indray isetra Selinao izay famerenana ny lalao famaranana moa zany tamin'ny taona 2024 izay nandreseny setra tamin'izay fotoana izay folo no valo mirarintsika mpijery ngamba dia mbola hitoizan'izay lalao zay aloha fa raha maresy eto erika dia tapitra ny lalao ny par équipe hommes folo no valo mitarika aloha luciano izy saray no anjehany saray na ho an'ny an-dano na ho an'ny ankilany Jeanne nisy baolina tafiditra zany vovonjy aloha zany ny point ray vert teo iny nisy baolina tafiditra tao anatin'ny kianja sivy no folo taga service matahotra tanteraka zany filalaoan'ny luciano zany nahitaga ihany koa raha spinina moramora dia mora no nataony folo no folo folo no raika amby folo
men i Luciano 20 men amin'ny setarono iray indray zany i Luciano mimanatona aloha any amin'ny victoire i Luciano hitantsika eo ny toyny mila manararotra an'izay tsy fahafahany Erika miataka izay tsony Luciano raha te andresa satria dia efa mamerim-baolina fotsiny sisany ataony Erika raha hitantsika amin'izao sary zao efa tsisy ataka tsony fa miankina amin'ny fahaizany Luciano eto amin'izay zany tokony hanaprofony Luciano mendrika ho azy no tafiditra ao anatin'ny ekipa nasional tombony ho an'ny Luciano ihany koa le mahatanora azy tanora vao nisontra Erika somary efa nahazoazo taona ihany koa iny any amin'ny fizika zany tena faiblesse kely ho an'ny Erika izay ny teneko hoe tafiditra ao anatin'ny sport misy mamoteny hoe loisir izy ity satria hoe ping-pong hono dia hoe loisir zay fa rehefa tennis de table hono dia pratique sportif zay andao aloha etsika kely no fanazavana an'izay dia tia ping-pong ihany moa zany tennis de table fa ny filalaovana azy no samihafa misy ny milalao eny ambony latabatra fisakafoanana iny le tiana ping-pong kilalao iny ny bebe sy dadabiara dia efa afaka milalao an'iny na ankizy kely ary afaka milalao an'iny fa ny tennis de table izay hitantsika amin'ny sary zao dia discipline anankiray discipline olympique anisan'ny tena sport tafiditra ao anatin'ny fiadiana lalao olympique isan'ny sport complet araka ny anteneko tamin'ny voalohany teo tsara ny manamarika fa mafy dia mafy ny fanazara-tena vao tonga amina niveau hoe première série eto Madagasikara zany mafy dia mafy ny fanazara-tena fa tsy vitan'le kilalao fotsiny ireny zany le izy indray aloha ohatra eto Erika tena roa izy ity koa marina fa tsisy fangalana iny sao dia hoe eritreritra anao hoe reraka dia attaquant de passe faute filet miakatra tsara mihitsy zany amin'ny polisianao zany Erika koa dia efa mieritreritra hoe izay nany an-dany moa zany ny ankilina samy mitady fandraisana ihany koa hoe ahoana indray no mitady anaovako ataka no défense manoloana ny Luciano amin'izao Luciano tavaverinao anatin'ny Erika an'izao tsara efa mimiditra ao anatin'ny endri-dalao mahafinaritra mihitsy tsika izao dia tiana hitantsika amin'izany ny fahatezerana ho an'ny rotota eny amboniny anatabatra raha ny hitantsika zao a dia efa hitan'ny Luciano aloha hoe tsy mahavita ataka tsony Erika dia efa manomboka avezivezy ny baolina tsy haintsika hoe ho totosany hatramin'ny farany ve izay a makatomora ny mpanazatra ny Jovena hitantsika hoe misy ve ny rectification an'izay filalaoan'ny Erika izay hoe tsy miataka tsony Erika hitantsika amin'ny sary na miataka raha dia manary Mariana moa zany fa telo ireo nandray anjara faritra nandray anjara ato anatin'ity fidinina ny tompon-daka ny ligny Analamanga ity dia ny avy any Antsimon-drano dia ny Avara-drano ary ny eto Analamanga nitafiakatra ao anatin'ny famaranana kosa dia ny avy eto Tanavila zany Andrenivohitra ny ilazana azy kokoa samy avy eto Analamanga ihany moa zany fa ny eto Andrenivohitra dia nahitantsika ny Akasia sy ny Jovena efatra no efatra échange naharitra mihitsy izay dia TN enina 5-5
miataka foana aloha zany atrehetra Luciano rehefa hita ihany koa hoe miaro tena sisa ny tena ho ataony Erika hoe anahoana loko ny dedavany icontrena kely an'ny Luciano anatin'izay fa mila concentration ihany koa ty zavatra ity fa vao very ny concentration dia very fotsiny ny baolina ary dia izay faute izay ihany no mahatonga isa satria ny ety moa zany isaky ny faute dia isa faute fa atsoina dia isa ho an'ny mpifanandrina. Za le vao noteneniko teo 7-enina. Faute directe zany raha maromarona kokoa. Faute directe zany ataon'ny Luciano zany tsy azo lazaina hoe tsy mahavaky an'ilay service fa matahotra aloha ny fijery anazy dia mitady zavatra sura tsotsotra mitady zavatra tsotsotra zany fa tsy micrée an'ilay attaque azahoana point zany tsisy juste mamerina baolina zay atonga ilay izy tsy azahoana tsy anaovana faute fotsiny ny ataony aloha hatreto marina fa misy ny pression fa na izany ary tokony mampiseho endry dalao tsara kosa ngamany aloha Luciano raha fijerintsika azy folo no fito tapaverina indray aloha Erika folo no fito folo no valo raha matin'ny Erika eto moa zany lalao dia roa indray ny seta dia mbola misy seta ray farany miezaka ny anenjika Luciano mbola hita ny mahatanorany Luciano aloha hatreto tsy mahay manararoatra roa zany na zany fahasorenana kely zany ary dia efa anisany mety manimba ny concentration zany fa anjaran'ny mpanazatra moa zany no miezaka manala an'izany ho an'ny mpilalao. Zavatra tsikaritra nefa amin'izao miezaka foana ny Erika tsy manao attaque tsoa fa miaro no défense izy Luciano no manana attaque kokoa na possession de balle. Iny ilay chance mahafinaritra teo naharitra tany amin'ny 15 secondes tany mihitsy tsy nilatsaka mihitsy ny baolina izay indrindra raha ny tena marina tokony izay no lalàna ny lalao angambany fitazomanao an'iny baolina iny tsy anaovanao faute directe dia ny fitadiavanao ny lesoka ny mpifanandrana aminao mba ahazahoanao an'ilay point arak'ilay teneniny Julie efa hitako efa mahay ping-pong mihitsy satria efa hitany tsara mihitsy no ny faute directe dia efa point an'ny adversaire izay ny fanarianao baolina dia faute point ho an'ny adversaire zay zany hoe tsy manana droit à l'erreur mihitsy mpilalao fa dia izay tsy mety dia efa point zay. Ianao Julie mila miditra ato anatin'ity taranjany tenisy mbola tabatra ity ianao manaraka mba ianao ny eo amin'ny caron eo indray mbola anampy anareo ihany fa mbola tsy zao aloha fa resantsika kely hoe zany tennis de table zany efa tamin'ny taona 7 no tafiditra ao anatin'ny sport olympique. Zany kapoka ny Erika zany filet ny risy efa isy ihany koa ny Ferdinand Tompondaka eran-tany ho an'ity tennis de table ity. Marina tokoa zany Julie amin'ny faraparan'ny volana avril izao marimarina kokoa amin'ny 21 au 28 avril ny championnat du monde ny tennis ambony latabatra anisan'ny mikasa ny andray anjara amin'izany isika
ijery hoe aiza ho aiza misy antsika amin'izao fotoan'izao sady mba ho fanomanana ny mpilalao ihany koa amin'ny lalao iraisam-pirenena mba hahafahantsika miatrika ny lalaon'ny nosy izay tena eritreretina hoe angalana amboara. Anisan'ny mety handray anjara amin'izany championnat du monde zany a isetra izay tompataka ny Madagasikara en titre amin'izao fotoan'izao sy Nativel ilay expatrié mpilalao any Frantsa nahazo ny médaille volamena tamin'ny Jeux des Îles 2011. Izy roalahy ireo moa zany dia anisan'ny horaisina ho anisan'ny ekipa pirenena andrafitra ny ekipa pirenena amin'ny lalaon'ny nosy ho avy izao any Maurice. 3-4 5-3 mifamadika ny kianjan'ny mpilalao. Efa hitantsika manomboka miomana ilinosy isetra satria raha matin'ny Luciano tia match ity dia verina milalao indray isetra sy lino araka ny voalazana teo. Hatreto aloha mbola tsy tapitra nefa ny 5-3 mitarika Luciano. Tsy mety raha fijerena azy dia tsy mety izany stratégie hitondra Luciano zany satria izy indray no miandry ny erreur ny Erika izay tokony izy no micréé an'ilay attaque. 4 somary ampiny filet ihany. Team Noen mbola main Luciano. Fitony dimy hatreto isa 4 sisa mitadiavy Luciano tia andrombaka ny fandraisina izy mba ahafahana miverina ao anaty lalao indray ho an'ny club ny Acacia. Fitony Noen mbola manome service lava be ihany Luciano. Fito manenjika Erika zany 7-7. Teny moa zany Erika misy rano ambonin'ilay latabatra izy ihany moa nampisy rano teo satria dia tsemboka ny lehilahy. Tsara ny manamarika fa raha tratran'iny rano iny ny baolina dia mikorisa fotsiny dia izay le mahazo point amin'ny tsy fidiny zany ny mpilalao. Mady ny lalao 7-4 service Eric. 7-7 miakivy Eric, hitantsika amin'ny sary fa miakivy Eric. Diso ny service alefan'ny Luciano zany. Mahazo isa Eric 7-4. Isa roa sisa no enjehan'ny Luciano raha isa telo kosa ny an'ny Eric. Tsara vitana tamin'ny sisiny kosa le baolina 8-0 any Eric ny service 8-0. Hitantsika eto toy ny lalao sa manakory 7-0 service any Eric manana tombony zany sy ny Eric aloha amin'ny service 7-0. Tsy nahinana raha ohatran'le 7-9 Luciano, tsy nahinana raha ohatran'le 7-9 Luciano. Matetika koa aloha zany mipetraka any amin'izay hoe manao service foana ny tombony amin'ny tenisam-bola latabatra toy itony ary ianao no tokony manao roatra amin'izay fanana manao service izay.
loary fa nao défense mazava ho azy nao défense foana isianao azo ny set miala tsiny mbola miandry isa ray satria elanelana isa ray zareo a elanelana isa roa ny takina ao anatin'ny taranja dia isy mbola tapatra maika be azany maty tapitra ny lalao dia tapitra ny lalao nandresy tamin'ny fandraisana 3-0 zany ny ekipan'ny Jovena